LGBT Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Choisissez des matériaux sûrs pour vos constructions et votre foyer pour ne plus stresser. Vatimax, Manul Chanoni Vaovao. Manalavitra ny tany-tandalana sy ny demokrasia ny lalana hitondrandro anampindramina ny fahefana ny firenena. Fezo mpitondra ny rafitra rehetra ary ampidirina anaty politika avokoa, entina hampandanindro kandida volomboasary amin'ny fifidianana. Manoloana ny tsy fahazoan'ny kianjany mba hariany fankatoavana avy amin'ny kafa. Voaporofo izao fa tsy manaraka ny fenitra araka amin'ny filazana azy ny kianjany Mahamasina. Tranga izay isy fiantraikany avy hatrany amin'ny tontolon'ny baolina kitra malagasy. Tsy lara-pamena ho an'ny fitondrana rajoelina ny sihatry ny fahasalamana ary manamafy izany ny vola tokana ho an'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka izay manodidina ny 8 isan-jato. Noana tamin'ireo mpisehatra politika teto amin'ny firenena androany ny mpisolovava amin'ny Prime Ministre Sénégalais, nivoatra nandritra izay ny fanatsarana ny fomba fanaovana politika aty amin'ny kontinanta afrikana. 15 Aprily 7 15 Aprily 4 dimy taona katroka androany na mainy katedraly Notre-Dame de Paris. Mandiha araka ny tokony ho izy ny fanarenana amin'ny foto-dravitra sakavotazona ny daty ny 9 Desambra, tokony isokafandray. Ny antsy prian'izay. Alatsinainy fa 15 ny volana Aprily taona 4 akafaliany indray tomboky lasy tomboky vavy no hitsidiana ny tokantranao amin'ny tiality tonga soa tanaty fotoana ny fampahalalam-baovao manasanao ihany koa. Anaraka izay matoa andatsoratra avy hatrany nondeha hanokafantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Miha manalavitra ny tany tandalana sy ny demokrasia hatrany. Lalana hitondrandro anampindramina ny fahefana ny firenena amin'izao fotoana izao. Feheza mpitondra ny rafitra rehetra ary ampidirina ao anatin'ny politika avokoa na ny rafitra tsy misy idirany azy. Entina hampandanindro kandida volomboasary sy anilian'ireo mpifaninana aminy amin'ny fifidianana sy olombavambahoaka. Tranga izay tsy ampisy fitoniana eto amin'ny firenena mialoha mandritra aoriana ary aorian'ny fifidianana izay fifidianana isan'ny manakaiky vahoaka ho tontosaina amin'ny 27 ny volana Meo zao io. Manakaiky ny fotoana ivoahany lista ofisialin'ireo kandida ny ekeny fitsarana avy momba ny lalam-pandroenana sy ny seni ho isan'ny mpifaninana aka ny toerany sy olombavambahoaka eny Tsimbazaza. Kandida maro no mbola momonina mandrakandroany noho ireo antso izay mahazo azy nanomboka tamin'ny filazana fa ho isan'ny kandida ny fanangonana ny antota-taratasy ilaina sy ny fanatanterahana izany. Isan'ny naharenesana fitarainana ny fomba fiasan'ny tenanivon'ireo centre fiscal tamin'ireo distrika maro teto Madagasikara izay toerana ahazoana le état de change bis. Tsikaritra fa maro tamin'ireo kandida avy amin'ny fanoherana sy ireo nandeha tamin'ny anaran'ny tenany manokana noho ny vezivezy ny akanidina tamin'ireny ivotoerana fandoavan-kevitra ireny. No asarotina na mirona natsangatsy amanorana anatarana sy tsy hanomezana mihitsy io atota-taratasy takina amin'ireo platsaka ofidiana io. Tao ireo nasanjoro nanaraka ny antanatohatra rehetra ka tsy nanaiky manoloana izay endrika atsojay izay fa napiakatra ny raha tenanivon'ireo ambaratonga mahefa toy ny CENI sy ny HCC. Tao kosa ireo kandida vokatry ny alavirana sy ny raha matahora samihafa efa nahazo azy nilefitra ka niverina tamin'ny fanapahan-keviny na natsoaka ny firotsako fidiny. Fa isan'ny tsikaritra ihany koa tamin'ity fandraisana anaran'ireo kandida ity fa toa nandeha ho azy ny fikarakarana ny antota-taratasy ny sosasosa ny fahafenoan'ny fiapetra maha-kandida ho an'ireo misalotra ny loko volomboasary. Asa efa niomanam-bolana maro sy antaonany maro ve izy ireo hoy ny mpanara-baovao. Raha fahavononana hita fa efa nanana izany ihany koa ny avy amin'ny fanoherana sy ireo tsy miankina ary misy ireo efa nikofokofoka ny aloha mihitsy aza toa efa naneo fa ho avy ny andro aha-kandida azy. Arak'izany tsy ny fahavononana sy ny fiomanana no tsy ampy tamin'ireo kandida fa ny fomba nandraisana sy ny karakarana tenanivon'ny centre fiscal sy ny OVEC no tsy nitovy no am'raina arak'izay tratra ny an'ny volomboasary ary no asarotiny izany tamin'ireo mpifaninana aminy. Ireo rafitra roa ireo izay tokony ampiseho fangararana tsy fitanilana ary tsy miditra amina resaka politika sy izay firehana fa mijanona amin'ny fandraisana sy ny fanamarinana ireo antora-taratasy tonga eo am-pelantanany. Saingy tsy izay no zava-misy tamin'ity indray mitoraka ity raha ny fitarainan'ireo kandida hatrany.
misy tamin'ireo mpiasa tena anivon'ireo sampandrara ireny no niarany tsindry sy ny teny midina samihafa. Ny eo anivon'ny foibe momba ny etra izay tsy nahazomba avao nandiso na nanamarina izany mandrakandroany. Natsona ny tompona andraikitra momba ireo. Ny direction générale des impôts izay ambaran'ireo kandida solombavim-bahoaka fa lasa fitaovana iray ampiasan'ny fanjakana anliana ireo kandida avy amin'ny fanoherana sy ny nandeha tamin'ny tenany manokana atahorany volomboasary amin'ny fifidianana ny 2020 Mey izao. Io no mahatonga ny olana amin'ny fahazahoana ilay état d'urgence bis. Ny fanomezam-baovao izay tamberina andraikitra takin'ny vahoaka amin'ireny rafim-panjakana isan'ny tokony ireny. Miandry aloha araka izany ny vahoaka lim-baovao fa mbola sahirana hono ny tale jeneraly ny etra ka tsy manana ampapitona. Repitra ihany koa ny eo anivon'ny ministera ny toe-karena sy ny fitantanam-bola izay angataham-panazavana momba ity tranga ity. Efa hita izao nataony teo anivon'ireny centre fiscal sy ny OVEC ireny. Miandry izay ofitsoko ny seny sy ny fitsarana avy momba ny lampandroenana indray ny rehetra. Ny fanapahana izay ho avoaka ny reto rafitra ireto izay isan'ny ankina ny ampitso ny raharam-pirenena. Andrasana raha toka isy kandida ho voailika noho ny antony ara-politika na amoronana atsangatsy amanorana mba hanesorana azy ao anatin'ny listra. Tsy ho isan'ireo mpiazakazaka amin'ity fifidianana manakaiky vahoaka ny 2020 Mey ity. Atoan-datsoratra ny sampana fampalalam-baovao any Androany fa manoloana ny tsy fahazony ny kianja bariany fankatoavana na ny homologation avy amin'ny kafa amin'izao fotoan'izao. Voaporofo izao fa tsy manaraka ny fenitra araka ny filazana azy ny kianja ny Mahamasina ankehitriny. Maro ny fiantraikan'izay ho an'ny tontolon'ny baolina kitra malagasy ka takiana ny fandraisana andraikitra aingana manoloan'izay. Ora-pikatroka sy mpamakafaka ara-panatanjahantena tamin'ity androan'ity avy nokoloana. Miteraka resabe ankehitriny ny tsy nahazahoan'ny kianjan'ny Bahreiny fahazahon-dalana ny homologation avy amin'ny Confédération africaine de football. Tsy afaka natanterahana lalao iraisam-pirenena intsony araka izany ity kianja ity raha tsy feno ireo fepetra takiny ny norma apetraky ny teknisianina. Teboka misy 7 mazava no olana amin'ny kianjan'ny Bahreiny araka ny tatitra taorian'ny fitsidihan'ny CAF. Isan'ny voateny mavaivay anatin'izany ny aratsy ny gazon izay tsy manaraka ny fepetra amin'ireo kianja baolina kitra anaovana lalao iraisam-pirenena. Eo ihany koa ny tsy visian'ny fototra-afitrasa ahafana mandray ireo maratra na marary avy any an-kianja. Zava-dehibe amin'ny fandraisana lalao iraisam-pirenena tahaka izao ihany koa ny toerana voatokana ho an'ireo mpanao gazety izay tokony hisarony ny esy amin'ny kianjan'ny Bahreiny izay tsy mifanaraka amin'izany. Ahinany sy ny fiatraikany amin'ny mety ho vokatry ny lalao ny tsy fampiatra nohon'ny Madagasikara ny fifanitsanana iadina amin'ny amboara maneran-tany raha nambarany Rakotoarimanana Christian izay mpilalao baolina kitra nanana ny lazany tamin'ny ekipa pirenena mbola Scorpion de Madagascar izay sady mitaiza ireo tanora amin'ny baolina kitra ankehitriny. Zava-dehibe ny fanetrehan'ireo mpijery izay anome tosika raha ny fanazavana. Ny impact amin'ny zany mazava ho azy hoe raha eto Madagasikara tsika manao amin'ny Comore ohatra dia nena positive foana ny hoetiko hoe raha maresy telo zéro amin'ny Comore tsika teto dia raha ny amin'ny toeran-kafa nanaovana an'io dia mety toerantsika ray zéro fotsiny izy. Zay zany mety ho impact an'izy anankiray dia manentana sy mikarakara ny terrain hoe aloha ny terrain Mahamasina mba ho karakarana fotifotsiny fa tsy hanaovana zavatra satria efa terrain natao amin'ny foto io zany tena tsara be io terrain io teo aloha teo fa tsy haiko izay antony moa nahatonga an'izy ohatra izao fa dia za mino hoe andray fanapahan-kevitra no amin'ny FMF momba ny fanatsararana io. Raha ny fahinoko dia mety ilay izy atao Maurice na Afrique du Sud raha tsy diso ohatra izay fahinoko azy fa baolina boribory samy vahiny daholo zany io ireo bandikely natsony coach tsara ireo olona bande professionnel reo mino ny ako ny mety misy kely afa ihany ny baolina reo Mahamasina fa tsy ady angambany hoe tsy atao io ny baolina. Ankoatra izany isan'ny mampametra-panontaniana ny famaritana ny antsoina hoe manara-penitra raha ity trangana azo ny kianjan'ny Bahreiny ity araka ireo faneho-kevitra samihafa. Ilay manara-penitra dradradraindray ny fitondrana rajoelina io tsy manaraka ny norma iraisam-pirenena fa manara-penitra amin'izy ireo ho ny faneho-kevitra ny mpamakafaka raharaham-pirenena sy mpity fanatanjahantena. Ity kianja ity izay no irairay ny rajoelina tamin'ny fanokanana azy tamin'ny taona 2024 fa iray amin'ireo kianja manara-penitra eto Madagasikara ary nisongadina tamin'ny ranomasimbe Indiana.
raha ny faneho-kevitry mirado rakoto malala izay mpamakafaka fanatanjahantena tamin'ny compte facebookny nambarany fa efa ela no fantatra fa mila ezaka maro vao tena manaraka ny finitra ny kafa sy ny fifa ny kianjam-bare amporosina ho izy ny tsirairay ieno ireo teknisiana ahafahana manatsara dia ny tany ambolohany nanamboarana ilay kianja araka ny tokony ho izy nilaza ihany koa Gottlieb izay mpankafy fanatanjahantena ary manaraka akaiky ny baolina kitra malagasy fa navadika ho resaka politika izay lasa resaky ny pomba sy ny tsy pomba ny tsy nazahoana ny homologation amin'ny kianjan'ny bare io ny tranga tahaka izao izay faharesena lehibe ho an'ny baolina kitra malagasy Jean ny fanazavana hatrany ny tsy fanaovana lalao eto tanindrazana izay ampitombo fandaniana vola raha tsy laza fa tsy nisara ny sidina ho an'ny federasiony baolina kitra raha nambara ny mpanao gazety ara-panatanjahantena raha naneho hevitra tamin'ity tranga ity. Zay ny olana zay ny fototry ny olatsika tsy le resaka hoe gradin na resaka hoe vestiaire na resaka hoe vavady fa tena tany amin'le kianja haindehibe amin'ny makianja azy zany nisan'ny anankiray ary za mana fa tena tsy io no isan'ny mahatonga antsika mety tsy ananan'ny FIFA sy ny kafa an'ilay hoe famindrapo satria ilay bozaka mihitsy no tena nampihivingivin-doha an'ilay inspecteur raha nandalo teo Mahamasina ilay inspecteur dia nihivingivin-doha tamin'ilay bozaka teo Mahamasina tsy fanomezantsiny ho iazany zavatra zany satria no ranom-baovao koa ny nalalana fa nany vola kojakojana ny kianja io arange manify de manify kanefa le bozaka potika tamin'ny nanaovantsika zavatra hafa dia tsy voahatsika araka ny tokony ho izy nefa tsy azo ampiasaina koa tsy azo atao intsony ny manao kianja iraisam-pirenena ho syntétique ny fiatraikany ho an'ny lafin'ny fanatanjahantena aloha be deaibe raha tsy teny fotsiny hafa miresaboly satria tsy maintsy miala vola amboniny zany ny fédération andeha hivoaka ilalao any ivelany tsy fantatro aizany décision ny fédération raha sanatria ka tsy miverina amin'ny fanapahan-keviny intsony ny kafa dia hoe aitsika ny andeha ho any Maurice vetsika sa ho any Afrique du Sud vetsika sa ho any Maroc ny naiza toerana le atsika dia tsaroa foana fa mivoaka aloha zany ny vola 2 fois foana ny vola mivoaka tsy maintsy mbola iampy foana charge amin'ny fanjakana ao anatin'izay rehetrarehetra zay foana hoe raha nataontsika ara-potoana le izy tsy tonga amina sehatra ohatr'izao tsika zany dia any amina resaka fatiantoka ara-bola aloha zany dia fa fatiantoka be ho an'ny fédération izay mitondra ny l'équipe pirenena mivoaka. Raha ho an'ny eto Madagasikara isan'ny tsara amin'ireo kianja ny bareny Mahamasina saingy izao lazaina fa voasazy io na ireo tsy fahafenona fepetra asa manao ahoana ireo kianja maro na ory ny fitondrana manegana nosy izay nolazaina fa manara-penitra volam-bahoaka nefa no nanamboarana azy ireny fa tokony isy ny norma araina fa tsy ny fandokoana no mamaika tokony hafahan'ireo katita kely ny fotony mizatra kianja sy ny maro fa ho iatrany ny mpamakafaka ara-panatanjahantena tsy ny kianjam-bare ihany no iaran'izao tranga izao raha ny faneho-kevitra ireo mpanao politika araka ny hita tamin'ity fitondrana ity ao ireo sekoly tobi-pahasalamana izay ambara fa manara-penitra saingy tsy mifanaraka amin'izany ny zava-bita ho ny mpisehatra politika maro amin'ireo sekoly no tritra sahady sy ny maro hafa nanjary paikady ny serasera amin'ny fitondrana ny fomba fiteny raha ny fanazavana mila hajaina ny fandaniana ny volam-panjakana izay mitentina $7.7 tapitrisa raha ny mikasika ity kianja ity. Le hoe manaraka ny fenitra mantsy dia izao lafin'ny teknika kokoa ilay manaraka ny fenitra matoa ianao miteny an'izany hoe manaraka ny fenitra dia misy zany kianja na toerana référence anankiray ho an'ilay zavatra hoavaozina ohatra ny stade Mbary tsy fantatro hoe stade Taiza zany zao no makany fitondram-panjakana hoe mitovitovy amin'ity dia manaraka ny fenitra ngamba ny eritreretiny zareo anazy dia hoe mitombo ny isa mitombo zany ny capacité d'accueil an'ilay stady ho anay mpakafy baolina kitra zany dia malahelo tsy andraisana an'izay lalao izay ekipa pirenena malagasy fierténtsika malagasy fa iza ny tompony andraikitra mivantana n'izany zavatra zany dia iza ny tokony hanonotra n'izany tsy fanaraha-penitra izay sazy mivaivay nomen'ny kafo zany move ny fitondram-panjakana sy ny ministera rehefa nanome tsenam-barotra nyo orinasa anankiray io tsy mba misy karazana fifanarana na cahier de charge na hoe critère teknika napetraka ohatr'izao ny kianjany tediavinay fa io izy io tsy ampy ataontsika hoe heritaona sy tapana taty oriny ny tokanana azy dia io ny zavatra maso tena mampalahelo le izy. Tsy aivina ny volana Novambra 2024 no efa nilazany teo anivon'ny CAF fa hanao fitsiriana amin'ny kianjan'ny bare nanao be marenina hatrany ankila ny fanjakana ka tonga amin'izao vokatra izao raha ireo faneho-kevitra samihafa
Fomba fiasan'ny fitondrana izay efa tsy mahagaga hoy ny mpanaraba avao. Tsy misy hatrany ny fiomanana mialoha amin'ny trangan'ny zavatra mety hiseho sy ny efa fantatra ho avy toy ny hita amin'ny rivo-doza ihany ary izao voaporofo amin'ny kianja izao. Ny fifaniliana andraikitra eo amin'ny departemanta ministerialy no mahamaika ny rehetra rehefa misy ny trangana tsy fetezana. Ny zoma 5 Avril lasa teo raha iverenana no nanao fitsirina ny kianjan'ny Baremamasina i Joshua Andries izay iraka manoka ny Confédération africaine baolina kitra. Isanambarany kafa ihany koa fa tsy tomombana ny vestiaire ho an'ny mpilalao sy ny arbitre ary ilaina fanamafisana ny fiarovana ireo mpijery eo amin'ny kianja. Izay fanapahan-kevitra izay nivoaka volana vitsy mialohan'ireo lalao ho tanterahiny ekipa-pirenena malagasy ary lalao isan'ny miantoka ny tohin'ny fifaninanana iraisam-pirenena isan'izany ny fihaonana amin'ny Comores sy Mali amin'ny andro 7 sy 4 ny volana jona ho avy izao anatin'ny fifanitsanana iadina ny amboara-maneran-tany. Vokatry ny fitavozavozan'ny fitondrana rajoelina ny ekipa-pirenena sy ny mpanohana azy noho izao sahirana izao. Andrasana ny lesireo firenena anatanterahana ireo lalao ireo fa ihany koa ny fepetra ho raisy ny mpitantana ny kianjan'ny Baremamasina taorian'ity tranga ity. Aingany mba tsy ho samy manana ny famaritana ny manara-penitra io fa mba samy hitovy ny famaritana an'izay manara-penitra izay ho an'ny rehetra fa tsy lara-pamena ho an'ny fitondrana rajoelina ny sehatry ny fahasalamana amin'izao fotoan'izao. Arisany manamafy izany ihany koa ny arisany manamafy izay ny vola tokana ho an'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka izay manodidina ny 8 isan-jato amin'izao fotoan'izao. Ankin'ny fanjakana amin'ny mpiara-miombonantoka ny velany ihany koa ny fahasalamana ireo zaza malagasy ka 2 isan-jato ny vola mpanjakana fa ny 9 isan-jato avy amin'ireo vahiny. Onona saina. Isan'ireo firenena ahitana tahambany eo amin'ny fanaovam-bakisiny i Madagasikara araka ny tatitry ny UNICEF. Eto amintsika tsy mbola natao vakisiny hatramin'ny nahaterahana ny 17 isan-jato ny ankizy latsaky ny 13 taona. Raha ny tatitra hatrany zaza latsaky ny eritaona mahery ny 3 hetsy ny tsy mbola vita vakisiny mihitsy na ilay antsoina hoe 0 dose. Tranga izay mampanara ny fanazavana noho izy ireo tsy voaro amin'ireo karazana aretina maro mpahazo aty amin'ny firenena manitra ho marefo mandritra ny androm-piainana noho ny tsy fisian'ny fiarovana. Misy akony lehibe amin'ny fampandrosoana ny sehatry ny fahasalamana saingy izao tsy ataony ny mpitondra fanjakana lahara-mpamehana izao an'ny eto amintsika ahitana taratra izany ny teti-bola atokany ny fanjakana. Dia eo amin'ny sehatra nasionaly 17 isan-jato ny zaza no vita vaksiny fa ao anatin'izay dia misy fahasamihafana be zany ny any amin'ny sehatra ambanivohitra izay 5 isan-jato ihany ary aty amin'ny sehatra andrenivohitra dia ny 5 isan-jato. Ho an'ny Madagasikara nanomboka tamin'ny 7 hatramin'ny 13 na tao anatin'ny teti-bola mpanjakana 14 azy dia mienahena eo anelanelany 7 isan-jato ka hatramin'ny 8 isan-jato eo zany ny teti-bola mpanjakana amin'ny ankapobeny no atokana ho an'ny fahasalamana ary ao anatin'izay ilay 7 isan-jato na 8 isan-jato ny teti-bola ny ministera ny fahasalamana iny dia ny 12 isan-jato amin'izay ihany no atokana ho an'ny fanaovam-bakisiny fa ao anatin'izay 12 isan-jato atokana ho an'ny fanaovam-bakisiny izay dia ny 2 isan-jato amin'izay ihany no avy amin'ny teti-bola mpanjakana. Ny ankoatr'izay zany dia avy any amin'ireo mpamatsy vola sy mpiara-miombonantoka amin'ny Madagasikara. Araka izany efa ambany ny tahany vola tokany fanjakana ho an'ny sehatry ny fahasalamana oharina amin'ireo departemanta ministeraly hafa mbola tsy lahara-mpamehan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ihany koa ny fanaovam-bakisiny ao anatin'ny teti-bola omena azy. Ny volanaovana ny vakisiny eto Madagasikara izay ny mpiara-miombonantoka ara-bola sy ara-teknika no miantoka ny 7 isan-jatony. Na efa kely aza ilay teti-bola atokana ho an'ny fahasalamana atokana ho an'ny vaksiny dia mbola ambany koa ny taham-pandaniana ao amin'ny ministeran'ny fahasalamana izany hoe tsy mihoatra ny 50 isan-jato aloha izay hatreto. Misy zany azo heverina hoe fahalemena eo amin'ny resaka fitantanana ao anatin'izay hoe fandaniana ny teti-bola izay atokana ho an'ny fahasalamana izay. Dia izay zany anisany anankiray nanosika ny vovonana hina niditra ao anatin'izay hoe andao isika anao haitaky anao plaidoyer mahakasika ny famatsim-bola atokana ho an'ny fahasalamana amin'ny ankapobeny fa indrindra hoe ho an'ny vaksiny amin'ny raha somary hidirana antsipriany kokoa zany izay resaka fahasalamana izay. Tsara indrindra zany dia hoe Madagasikara mahatratra ilay 12 isan-jato izay engagement ny ray sy ny tany a budget 12 isan-jato ny teti-bola mpanjakana atokana ho an'ny fahasalamana. Izay zany no anisany anankiray ihany koa hoe iasan'ny fiarahamonimpirenena ny ahafahan'ny Madagasikara manatratra an'izay.
tsy isy fampandrosoana azo tenaina anatina vahoaka marary sy marefo itsakilany tsy izay no laharahampamen'ny fanjakana eto Madagasikara raha tato anatiny enitaona farany. Naorina ny hopitaly nantsoina hoe manara-penitra fa tsy arak'izay na ny fitaovana na ny olona apetraka ampiodina azy ireny. Eo ihany koa ny sara-pitsaboana izay tsy natao ho an'ny sara-pampiam-bahoaka. Ireo no mahatonga ny firaisamonim-pirenena toy ny vovonana ina anamafy ny ahitaka amin'ny fitondram-panjakana ampitomboana ny tetibola atokana ho an'ny sehatra ny fahasalamana, ametraka ho zava-dehibe ny fanaovana vaksiny ho fiarovana ireo zaza izay ampitsony ny firenena. Fateboka miisa 10 mazava no itondraniny teo anivon'ny GEM na groupement des entreprises de Madagascar afanamariana afana manatsara ny tontolon'ny fandrarana raha ny tatitra izay nataon'izy ireo taorian'ny fiona tamin'ny andro rajoelina zoma lasa teo isan'izany tokony ampiarana ny tany-tandalana amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny fanatsarana ny foto-drafitrasa tony lalam-pirenena ary farany ny sehatry ny angovo izay isan'ny singa fototra afahana mandrara araka ny tokony ho izy fitiny Kolo. Ny zoma lasa teo no tontosany fionana tamin'ny andro rajoelina sy ny délégation'ny GEM na ny groupement des entreprises de Madagascar. Manga ny lanitra, velom-bola ireo mpandrara avy amin'ny sehatry ny tsy miankina, izay ny fehiny fampitambavao avy amin'ny fitondrana. Mazava kosa ny kilany, ary toa mifanipaka amin'izay ny fanambarana sy ny tatitra avy amin'ny groupement des entreprises de Madagascar taorian'ny fionan'io. Ny GEM izay notarin'ny filohan'ny Francis Rabarjon sy ny birao mikambana aminy. Fotoantondresaka tamin'izany ny tokony anatsarana ny toe-karena malagasy raha ny tatitra. Teboka miisa 10 nitondran'ny GEM ny fanamafisana sy ny tokony isian'ny fanatsarana maika anavotana ny sehatra tsy miankina. Voalohany amin'izany ny fanatsarana ny tontolo ankaben'ny fandrarana eto Madagasikara, ny fitoniana eo amin'ny fampiasam-bola sy ara-pitsarana sy ny maro hafa. Tokony isy ihany koa ny fanazavana, ny fampiarana ny tany-tandalana, anohanana ireo mpandrara antoka. Tokony amafisana ary azahoam-bokatra ny ady amin'ny kolikoly. Ankoatra izany, manome hatramin'ny faran'ny volana Avril ho avy izao ny GEM ahafahana mamerina ny trosana ny crédit TVA izay efa tafiakatra amina miliara maro izay sakana amin'ny fampandrosoana. Efa anatin'ny fahasairanana marefo ny mpandrara tsy miankina amin'ny fanjakana ka anamafisana ny fitakiana ho iatran'ny ny tatitra. Faharoa, ny lafin'ny foto-drafitrasa. Maika ny tokony anamboarana ireo lalam-pirenena izay miantoka ny fivezivezen'ny entana sy ny olona ho izy ireo. Fa tiantoka maro no mahazo ny mpandrara avy amin'ny sehatra tsy miankina vokatry ny faratsy ny lalana. Ny lalam-pirenena rehetra no mila fanamboarana, fa tokony atao laharam-pahamehana ny lalam-pirenena faharoa sy fahafito ary ny lalam-pirenena fahaefatra raha ny tatitra. Nangataka ihany koa ny GEM ny anavaozana ny satan'ny fond routier. Raha ny mikasika ny fitanterana anabakabaka, manome hatramin'ny volana May ho avy izao izay akatoko ny haute saison amin'ny fizantany anatin'ny GEM amin'ny fangatahana fanazavana amin'ny fanarenana ny kampani mpitanterana nasionaly Madagascar Airlines. Tanjona amin'ny fanatsarana ny afana manamora ny fifanakalozana arabaritra sy fampiroboroboana ny sehatry ny fizantany izay andry ny toe-karena malagasy. Fahatelo, eo amin'ny sehatry ny angovo, nambaran'ny GEM manoloana ny andro rajoelina fa tokony hojerena aingana ny tetika asa sahofika sy volobe izay antoka ahafahana manatsara ny fandrarana eto Madagasikara. Mangataka amin'ny isiany paikady mazava ahafahana manarana ny orinasa jirama ihany koa ny GEM manoloana izao olana lavareny amin'ny angovo eto Madagasikara izao. Raha ny hita taorian'ny lantsohatra izay navoaka ny Africa Intelligence ity fiaonany andro rajoelina tamin'ireo mpisehatra tsy miankina ity. Raha nambarany Africa Intelligence hatrany, orinasa tsy miankina miisa 12 eto an-toerana no nalainy sy ampandrarany hetra ny volany tany amin'ny banky taorian'ny kajy izay mifanohitra tamin'ny kaontin'izy ireo. Orinasa ambolony hafa no hiarany izany dingana izany amin'izao fotoana. Fa manoloana ny olana misehatra maro dia avy ny firenena amin'izao fotoana izao miantso ny fitondram-panjakana sy ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny ametraka ny tany-tandalana ary ikendry ny tombontsoa ambon'ny firenena marina ny komision episcopale justice epeny farany herinandro teo io fahavononana ara-politika io izay isan'ny teboka takina amin'ny fanarenana ny firenena manana ny andraikiny amin'izany fanarena pirenena izany ihany koa ny isambatan'olona lohalarana ny fahaiza mifidy olona vanina zvona ampandroso ny firenena indrindra amin'ny fividianana manaraka eo.
Anoizana ny fampalalam-baovao amin'ity ala ity tsy manana olona afaka hanatanteraka ny politika ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Olona efa nahazo toerana ihany no avadibadika ary manam-pirofo izany ny fifidianana sy solombavam-bahoaka izay fito ny minisitra irotsaka hovidiana hatrany izay isy fiantraikany maro amin'ny fampandehanan-draharaha eny anivon'ireo ministera isan-tsokajiny. Henri Florian. Ministra miisa fito anatin'ny gouvernement ankehitriny no fantatra fa tsy maintsy ametra-pialana. Aoriny ny famahana amin'ny fomba ofisialy. Ny listitr'ireo kandida na feno ny fepetraka afaka hifaninana. Irotsaka ho fidiana ho solombavam-bahoaka. Ny daty ny 7 ny volana May ho avy izao. Raha ny fanehoan-kevitry ny mpanao politika nanovana fanadihadiana tamin'ity androany ity. Miariary toy ny vaian-kandrana fa tsy manana olona ary tsy niomana ny hitondra firenena. Ny antokony mpitondra fanjakana ankehitriny. Ka ireo izay efa misahana andraikitra hafa ihany no avadibadika ho mpifaninana amin'ity fifidianana solombavam-bahoaka indray mitoraka ity. Antena mipetraka dia hoe manana olona vea ny fitondram-panjakana le antoko izay mitondra amin'ny firenena manana olona ve ary misy ekipa tena niarany homana ve ary ny fahatelo manarakaraka izany dia hoe manana viniraisana ve izy ireo sa hoe kajikajy politika izay azahoana toerana no atao izay ataoko hoe tsy ataoko hoe mitady fahamarina toerana izay no atao satria ataoko hoe raha olona efa niomana zany raha olona tena efa niomana zany vao mandray any ataoko hoe fitantanana firenena indrindra fa efa navita mandat dia efa fipetrapetraka daholo hoe zao ny atao ministra zao no milatsaka ho fidiana ho solombavam-bahoaka indrindra fa nitambatra ataoko hoe vovona indray zareo na plateforme ataoko hoe io moa efa mpitondra hoe ipara efa mivelatra be zany dia tsy nahita olona tokisana mihitsy ve ary olona manana iray vina ve sy hoe olona tena atao amin'ny fiteny mahazatra hoe militant le antoko ve hitondra n'izany anarana solombavam-bahoaka zany fa ny eo ihany ny avadibadika fantahina mipetraka daholo zany mahagaga ary izay no mampametra-pantahina hoe matoty fireneny ity tena tafalatsaka naty katerena ohatr'izao dia io ny sary mivoaka satria eo foana ny miodikodina misavoritaka dia miodikodina tsy zavatra tena hoe mandeha amin'ny lalatsaina tondrozotra mazava hoe ry ny tanjona ry ny atao efa mipetrapetraka daholo zany. Hisy fiantraikany goavana amin'ny fampandehanan-draharaha isan'ny tokony ihany koa io fametram-pialana ireo ministra miisa fito ireo raha ny fanazavana trany. Ahina ihany koa ny ampiasan'izy ireo nefa ifampanjakana sy ny fanaovana raha matahory ireo mpiasam-panjakana rehetra mba hanohana sy hividy azy. Misy antony amin'ny fitantanan-draha-panjakana mihitsy zany satria izay le tena hoe tsy niomana ve ary tsy ekipa ve satria eo nataoko hoe misy arenge fifidianana isan-tsokajiny ny fiainam-pirenena mandeha foana ny machine administrative zay moa filaza zay matokony handeha foana ka raha misy indray ohatra hoe ireo nge minoa ianareo fa ireo ministra ireo miala saiko mety possible izy to dia hijanona député mihitsy mety sary ataoko hoe makatoerana fotsiny izy dia avy eo miverina mihitsy indray dia eo zany misavoritaka eo le fiodonan'izay le fitantanan-draha-panjakana zay tena misy fiantraikany mihitsy satria variana any amin'ny propagande daholo zany fa ny fiainam-pirenena dia tsisy tena hoe milofo ary zay le tena hoe tsisy tanjona tsisy vina tena napetraka fa kajikajy politika eo foana dia eo indray dia arakaraky ny zavamisy eo dia zay foana ny firenena atao anatin'izay 5 taona lasa izao arakaraky ny zavamisy eo dia kajikajy politika eo fa tsy tena misy tanjona hoe ry izao dia ry mipetrakatsy dia lasa zao ny firenentsika ka any mazava be fa mety isy ary tena misy fiantraikany amin'ny fiainam-pirenena sy ny fitantanan-draha-pirenena le satria savoritaka le firenena fa tsisy tena lalatsaina tondrozotra tanjona andehanana. Tsy ivona fa isan'ireo ministera tsy hanana ministra raikitra indray manomboka ny alakamisy ho avy izao. Ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina, ny ministera ny mponina, ny ministera ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana araka azy, ny ministera ny fanabeazam-pirenena, ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa, ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena ary ny ministera ny atitany. Fanontaniana petraky ny rehetra ny hoe mba azo ny mpitondra fanjakana sary an-tsaina ve ny akon'izany sy ny lesika isy mandritra ny fahabangan-toerana mandritra ny volana maromaro io sa ve isy indray ny faneren'ny gouvernement Vaovao sa ho raisin'ireo ministra izay tsy nirosaka ho fidiana an-tanana indray ny fampandehanan-draharaha amin'ireo ministera miisa fito ireo. Dia izay ihany koa no entina misety vetivety ao anaty doka fohy aza misaraka aminay ary.
Isika sambatra miaraka mizara-kado ararodiny fianam-bidy amin'ny Avril Prime sy Wikif Max 4G sady mbola toloranay écouteur earbuds tellement ihany koa ianao. Iainona mozika amin'ny fety miampy bonus méga isarifena amin'ny fotoana rehetra. Aza tara hatramin'ny 3 aprily ihany hitanao any amin'ny Telma akaiky anao. Hoavy ny fifidianana solombavam-bahoaka iana olo-pirenena voasoratra anarana anaty lisam-pifidianana no hifidy izay député isoltenany malagasy any amin'ny antenimieram-pirenena. Miasan'ny solombavam-bahoaka ve? Miady ho an'ny tombotsoan'ny malagasy amin'ny alalan'ny fandaniana lalàna. Manara-masina asan'ny gouvernement sy ny fitantanany volam-panjakana. Fanteny tsara noho izany izay hofidiana mba tsy hanenina. Olo-pantatry ny fiarahamonina ary mahafantatra ny fiarahamonina sy ny tontolo iveloman'ny olo-pirenena. Olona nianatra na sy mahay ny antom-pisain'ny antenimieram-pirenena sy ny fiatraikany ny lalàna hofidiny na ho lavina. Olona vonina nohitra ny kolikoly na amin'ny fandaniana lalàna na amin'ny fanomezana ohatra tsara amin'ny asany, mahitsy fitondran-tena ary tsy mampitafianatra ny antenimera sy ny repoblika. Ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka 7 ndao anao safidy malina, mari-potitra ary voasaina tsara. Mamelona ny araba-trano tombokilasy tombovavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao an'ity alina ity. Isan'ny tarantsika izay niona tamin'ireo mpisehatra politika teto amin'ny firenena androany ny mpisolo vava amin'ny Prime Ministre sénégalais Ousmane Sonko. Isan'ny teboka nivoatra nandrindra izay ny fanatsarana ny fomba fanaovana politika aty amin'ny continent africain. Azo hitarafana ny fanajana ny lalam-pandrenina hoy ny tenany i Sénégal raha ny fifidianana filohan'ny pirenena farany teo ka antony tokony ifambizarana izay fomba fanaovana politika izay manerana ny Afrika. Christian Diby. Maro ny teboka mila atsaraina amin'ny fomba fanaovana politika aty amin'ny kontinenta Afrika. Anatin'izany Madagasikara, hoy Maître Said Larifou, mpisolo vava ny Prime Ministre sénégalais Ousmane Sonko, izay tonga eto amintsika nandray anjara tamin'ilay atrikasa fifampizarana tamin'ny mpisehatra politika teny Antaninarenina androany. Isan'ny fanambogaavana ho an'ny fanjakana malagasy hoy izy, izay fametrahana ny tany-tandalana izay, fa eo ihany koa ny fanajana ny fahalalahana maneho hevitra. Il n'y aura pas de possibilité de développer Madagascar économiquement. Sarotra ny ampandrosoan'ny Madagasikara raha économique raha tsy misy ny fahalalahana, tsy misy ny demokrasia, ary raha tsy apetraka ny mpitondra fanjakana sy ny vahoaka eo amin'ny feon'ny fieritreretany ny mahatany-tandalana ny firenena. Fanambo alohan'ny tokony ataon'ny Madagasikara sy ireo firenena ty Afrika araka izany ny fampanajana ny tany-tandalana sy ny demokrasia, aorian'izay ny fahalalahana. Fanambo lehibe ho an'ireo firenena afrikanina zany, indrindra ho an'ny Madagasikara. Mety maro ireo asa atao ahafahana manatratra izany, saingy mila manao ezaka hatrany ahafahana mifaninana amin'ireo firenena afrikanina. Kanefa tsy irery Madagasikara satria araka ny noteneniko teo, manana ny heritsika sy ny feon'ny fieritreretana eo amin'izay fanajana ny demokrasia izay ny firenena. Noho izany dia tsy tokony ho gisitra aty amin'ny continent africain araka izany Madagasikara. Donc il n'y a pas de raison à ce que Madagascar soit le mauvais élève de l'Afrique. Nisy androany ny feonan'ity mpisolo vavan'ny Prime Ministre sénégalais ity, niaraka tamin'ireo mpanao politika ambony teto amin'ny firenena tetsy Antaninarenina. Isan'ny nanatrika izany ireo olom-boafidy toy ny solombavam-bahoaka, ny mpanolontsaina an-tanàna, teo ihany koa ny filoha nasionaly ny antoko malagasy miaramiainga Andrianay Avril ajo, monja rondefa avy amin'ny antoko monima sy ireo lehibe ny antoko politika maro samihafa eto amin'ny firenena. Fiaonana izay nitondrany Maître Said Larifou ny fomba fanaovana politika vaovao aty amin'ny kontinenta Afrika, izay nampitondraina ny loha hevitra hoe Nouvel ordre africain, le néo-panafricanisme, l'exemple du Sénégal. Fafanampiana avy amin'ireo mpamatsy vola sy mpiara-miombona antokantrano ho azon'ireo commune foto-drafitrasa Pampandrosoana. Entina nampiana ny polona ho aminy amin'izao fotoan'izao, profon'izany ny fitokanan'ireo foto-drafitrasa maro tao amin'ny commune Mbohimasina tamin'ity androan'ity izay novatsiny teo anivo ny pneu d'avola. Ny larany Efson. Ny rano isan'ny afakafiky ny fambolena ary fototry ny fivelomany ny 510 isanjato ny mpono amin'ny komina Mbohimasina.
saingy isan'ny hiamampana ny sarotra izany atrandry ny tsy fampin'ny rano no ny tsy fampin'ny fototra-pitrasa raha ny fanazavana ho fanampiana ny mponina any antoerana ny roso tamin'ny hiafanaovana ny tohadrano mirefy 13 metatra ny teo anivon'ny pneuda izay hiampamazo vola ny tetika azy velara-tany mirefy 80 hektara no isitraka ny fototra-fitrasa raha ny fanazavana ary androany no nototasaina tamin'ny fomba ofisialy ny fitokanana izany ho tsara ny vokatra ary afaka manao fambolena indro isan-taona ireo tany tsara ny fanazavana tsy ireo fokotany ao amin'ny komuna Ambomasina ihany no isitraka izany efa ny komuna manodidina ihany koa ny voalohany indrindra aloha dia mivokabary dia manaraka ny voly avitra moa dia maro karazana ety aminay voatabia mananasy indrindra satria ny vokatra mananasy miainga makao Antananarivo dia ny 70% kamba dia saika avy eto amin'ny commune Ambomasina sy commune anankiroa manarakaraka anay eo na mandeha bisikilety zany na mandeha sarety zany indrindra ilay ny tômôbila koa moa na orinasa matanjaka be rehetra dia ety aminay maka mananasy mpamatsy mananasy ndraitrrehetra zany ny voatabia ny tsenany maitso ny tena mpandray ny voatabia ny commune Ambomasina saika presque hoe mandava-taona zany dia misy foana ny voatabia ety aminay tena maro dia maro tanteraka mihitsy fotsiny mety misy commune anankiray koa manampy an'izay ty zao commune Ambomasina antsika dia manaraka koa commune Tambolo izay mifanila aminay afaka misitraka an'ity tohadrano ty koa commune Tambolo satria angamba eo amin'ny afaka 2 kilometra eo dia efa commune hafa dia noho izany afaka misitraka an'ity koa commune Tambolo dia raha fokotany zany resana fokotany manodidina 4-5 zany misitraka an'ity tohadrano ty avokoa akoatra ny tohadrano fototra-pitrasa maro ihany koa fanonotokana tamin'ny fomba ofisialy ato amin'ny komuna Ambomasina androany fitokanana izay niarahana tamin'ireo mpamatsy vola latsadany zany famakina boky amin'izao fotoan'izao miavitsy ireo mpianatra eny anivony ambaratonga voalohany sy faharoa lina amin'izay famakina boky izay ho ny mpanoratra Ester Rasoary Malala Randriamamonjy ny fisotonana ny tanora hiverina amin'izay famakim-boky izay tokony hanaovana ezaka manokana indrindra eny anivony reny trano famakim-boky reny Christian Diby mbola midangana ny vidim-boky eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ary vitsy amin'ireo mpianatra eny anivony ambaratonga fototra sy ambaratonga faharoa no liana amin'ny famakina azy ireny ho ny mpanoratra Ester Rasoary Malala Randriamamonjy zava-dehibe sy antoky ny fampitomboana ny mari-pahaizan'ny zaza malagasy ho izy ny famakina boky antony tokony ampiroboroboana izany eny anivony ireo sehatra maro samihafa marina fa lafo ny boky raha jerena amin'ny vidiny kanefa tsy ampahafiriny fa ampahany kely dia kely amin'ny vola laniny ankizy isan'andro ny ray aman-dreny amporisihana hoe rehefa manome fanomezana ho an'ny tsingerin-taona ny ankizy dia mba boky omena azy satria lafo vidy be reny zavatra omena ny ankizy isan-taona amin'ny tsingerin-taonany reny kanefa tsy ampahafiriny reny akory ny boky izay heverina hoe lafo loatra ka izay ny lazako hoe anjarantsika ray aman-dreny ny mampamaky boky azy mampity mamaky boky azy takan'izany koa mampity ny teny malagasy ampatsahivina azy hatrany hatramin'ny foninkely ny hoe mamaky boky manana anjara toerana lehibe eo amin'ny sehatra ny fanabeazana sy fampitomboana an'ilay tamin'ny mpianatra ny famakiana boky raha ny nambarany ity mpanoratra ity hatrany ity farany izay nanamafy fa tokony omena tombon-dany kokoa hoarina amin'ireo boky nomerika izay efa mahazovana eto amintsika ny vaky boky eny anivony ireo trano famakiana boky na ny biblioteka mahazovana ny tontolo numerika efa mandalo takany feo mandalo ihany fa misy takany tony librairie misy antsika tony jereo ny antsarany boky reny maharitra ary azo iverinberenana ny boky fa le tontolo marina fa mahasarika ny ankizy be mihitsy ary efa midangana ny vidiny dia mino fa reo zavatra hitanareo amin'ny Facebook reo zavatra mandalo reo ary lafo vidy noho ny boky reo ary tsy mipetraka reo zany nanaovana to librairie tony ezana amin'izao boky tsara tare eto amin'ity librairie ty zao tsy fahitako iny fa any amin'ny biblioteka ka izany saky ny teny hoe ampirisihana ny fanjakana mba hisiany biblioteka isaky ny fokotany nisy manoloana io ny fanombohana ny tetikasa ny ombana bebe kokoa teo amin'izay fampiroboroboana ny vaky boky sy ny fanampariana ny asa tanan'ireo mpanoratra malagasy izay te tsy ankorin-drano
tetikasa izay vatsy ny AFD na ny Agence Française de Développement sy ny UNESCO vola ampivelariny izay sehatry ny vakiboky eny anivon'ireo sekoly ambaratonga voalohany izay. Fa nilanja sora bavety tsy nanaiky ny bodonany tany sy androdanana ny trano najariny nandritra ny 50 taona. Ireo mponina tety sy ampatsakana commune Antananarivo renivohitra tamin'ity androany ity. Tokantrano miisa 7 no voalaza fa monina eny an-toerana izy ireo izay miantso ny fandraisana andraikitra mpitondra manoloana an'izay rara zay. Ndao rahantsika ny fanampanazavana. Ny zavatra mitsanga eto zany dia navoaray taratasy fandrahonana zany teto tamin'ny zoma. Dia rehefa tonga zany le zoma zany hoe tsy maintsy mialonareo anatin'ny 48 heures le olona le miseho an'le miseho manala an'le olona eto nefany sady tsy miseho no ko dia telefonina fotsiny. Dia rehefa tonga teto zay androany dia ry zareo moa no teny tapitra le 48 heures tonga teto groupe rany etan'ny zareo. Reo olona kaiky reo zany no etan'ny zareo fa akan'ny etanay dia analanay ato amin'io tanàna io. Efa niady izay nanomboka 2003 jusqu'izao zany zay mbola tsy mamela ny taninay ho lasan'ny olona. Atseo aloha zany dia mangataka fitonjam-panjakana. Alao mba jerena majinika, alao mba jerena majinika satria mijaly majinika raha ohatry zao foana manajary. Dia amin'ny fakelezanay ve dia ararotinao zao zay manambola ve zany ny sanatsy dia andeha anjaka hoe manambola aparitaka eto zay tsy manambola aparitaka fa Andriamanitra ny volanay io atapony lohanay io ny anay dia zara le taninay dia izahay ny taratasinay efa tena mandeha zay mantsy ny zavatra vao niteneniko te vola ve fa le taratasinay izay efa mandeha dia nitakomana faresy izahay rehefa tonga tany faratapiny amin'izay ny taratasinay fa hivoaka titre borné dia nitenenina amin'izay izahay hoe resy izahay androany satria ve manino izay. Dia izay ihany koa no entina manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity n'aiza misy anao ankasitrahany ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany veloma tompoko. Choisissez des matériaux sûrs pour vos constructions et votre foyer pour ne plus stresser. Vatimax vous a présenté Vaovao. 5G Batelma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV.